miaraba tompoko lasy tompoko vavy am'izao ariny zoma fa 12 ny volana aprily 2022 izao tavitra indray atao anatin'ny fandarana resaky antsika amin'ity alina ity sehatra aneho-kevitra ara-politika mikasika ny toetra ara-pirenena ary arahana amin'ny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny Madagascar Television amin'izao alina izao dia ny révérend Andrenal John Andriamanampy izay fantatry ny rehetra amin'ny hoe satrobory no vahintsika ato anatin'ny fandarana tsy zoviana intsony fa dia fantatry ny rehetra amin'ny Front National sady mpanorona ny antoko AMF 3FM azy miarabanao ray aman-dreny ary sotranao tonga soa tsara ato anatin'ity fandarana ity indray. Eny misotranao nanasanay ary fiarabana koa no averika amin'ny fiarabana ataonao indrindra ho an'ny mpanaraka ty fotoana ity dia misaotra miloha amin'izay raisitsika amin'izao fotoana izao. Araka izany dia manamafy fanasana antsika rehetra anaraka hatramin'ny faran'ny fandarana fanontaniana voalohany avy hatrany hiatrika fifidianantsika betsaka ireo kongresy nivony atoko samihafa betsaka ny firotsako fidiana ny adihevitra manodidina an'izay aiza ho aiza ny antoko tarihany Andriamatoa révérend Andrenal John Andriamanampy ny AMF 3FM eo anatrehan'izay fivoarany toetra ara-politika eto Madagasikara sy ny fidirana ho any amin'ny fifidianana izay satria ao anatin'ny ankolafy ravalomanana izy hipetraka ao anatin'ny ankolafy azy ve sa anana izay hevitra manokana izay fomba fijeriny eritreretina hiatrehana izay raha-pifidianana izay. Alohan'ny hamariko an'izay dia mamela ihany ianao iarahaba ny vahoaka malagasy izay manaraka ity fotoana ity ny mahareveraraky ny teny tao dia ray aman-dreny am-panahy ny tena voavy nandalo ny andro lehibe ny pasika itsika vita somatsara iny ary mino afa nitondra aim-baovao ho atsika na iza na iza kristianina na katôna iny ary ny anay manokana kibangista moa satria ny anay dia atao hoe église de Jésus Christ sur la terre par son envoyé Simon Kibangu EJCSK nefa moa lava loatra zay dia no afoizinao hoe fiangonana kibangista. Izahay dia manana ny 6 avril fety lehibe taminay tsy ny eto Antananarivo ihany na i Madagasikara fa maneran-tany satria ny foibe raisam-pirenenanay zay mibaiko ny fiangonana rehetra kibangista dia Aokamba 250 km 560 km mialo Kinshasa renivohitry ny Congo ka izahay zany raha ny tena marina dia tokony ho tany nefa moa araky ny teny teo dia hoe raha-pirenena koa dia loavina ny raha-pirenena satria ny vahoaka no tsy maintsy jerena na maha-olombelona na ao fitaizana ara-panahy izay zany tamin'ny 6 avril dia nanana fotoam-pihavahana manokana ka dia rarina koa ho an'izay rehetra mpiara-mivavaka ny ahatotosa ny fety mbola ho avy ny Pentecoste mbola ho avy ny Noely 20 mai mety mahazatra ny akamaroany raha moa dia no hoe 20 Desambra no ny filazana natao ny papa Simon Kibangu fa 20 mai nahaterahany Jesosy Kristy ary navoaka ara-pomba ofisialy zany tamin'ny l'an 2000 tamin'ny 2000 teo ary dia manaraka izay ny fiangonana kibangista fantatra moa fa misy kibangista any Canada ao Afrika ampovoany any Amerika Atsimo misy any Australie firenena maro ao Europa firenena maro ato Afrika ary dia na dia zandriny azy satria vo haingana ny siny eto Madagasikara dia mipo sy mijoro maha fiangonana ny fiangonana eto Madagasikara. Zay ngamba no ametrahako an'le hoe alohany amalina ny teninao ka dia raha ohatra moa misy tokony hampiana kely fanontanianao dia miandry aho. Iverenantsika rehefa anontaniana ny valiny hoe amin'ilay satroka mpanao politika anao ary nahazahoanao an'ilay anarana teto Antananarivo hoe maire légitime an'Antananarivo aiza ho aiza ny atoko AMF 3FM eo anatrehan'ny fivoarany raha-pirenena zay teo raha-politika indrindra ny fifidianana ao anatin'ny ankolafy ravalomanana azy ve no solomaso ijerevana ny raha-pirenena sa mahatoko mahaleo tena azy
manana ny maizy azy ao anatin'ny AMF 3FM. Ny AMF 3FM dia efa feno efapolo taona izao. Nilazana an'izany a dia tamin'ny andro 1973 no nitsangana ny 3FM sady syndicat io no misehatra sosial tena ibanjinana ary angamba moa Tanarivo dia mahalala manokana fa zavatra mikasika mpivarotra amoron-dalana sy ny zavatra sosial rehetra dia raha vao miteny mpivarotra amoron-dalana ao dia ohatsaina ny 3FM zay tateoriana moa nanana lay fijoroana hoe ONG TIF zay mbola ao anatiny satria ara-pahasalamana dia manana dispensaire zahay araky ny fiarahamonina dia mbola ao anivony rehetra mikasika ny fivarotana amoron-dalana dia amin'ny ankapobeny zany dia voaka madinika fa rehefa mipetraka indray le hoe AMF 3FM dia misy zany le AMF ny AMF dia atoko politika tokony ho maro zany dia hoe AMF 3FM dia sady atoko politika zay nateraky ny traikefako zaho manokana zany satria 1963 zaho no fidiny ny tanora PSD ho vice président national tamin'ny congressy tamin'izany fotoana zany rehefa lasa moa le président satria lasa tany amin'ny Frantsa izy nianatra dia aho no nanomezareo fitokisana dia tsy novany zareo zay fitokisana zay hatrany amin'ny 1972 zay niainako tanteraka zany a ny fitaizana natao amin'ny président Philippe Bertrand ary io satroko hoe satrobory io tsy tongotongo ao azy io fa misy dikany hoe rehefa voataizany président Philippe Bertrand anao amin'ny social démocrate dia petraka am'izay fotokevitra zay ny tokony mahapolitika ao dia fotokevitra fa tsy hoe tsangan'olona no toanina na ny fiatanam-po fotsiny ahazo tombotsoa mivatana na akolaka ka ny fitaizana azy zany a dia isaorako any président Franana zay mahatoy aho am'izao fotoana zao ka rehefa maty izy tany nahidrano aho nandevina ny vatatenany ary dia nametraka fanamby aho fa nisatroko ao dia hoetiko ary dia rehirehako fa mbola voatazoko hatram'izao mahasatro nyty mahasatro bory aho zay indrindra no tsy itovizako amin'ny sasany satria ny ahy dia tezitra tamin'ny fitondrana general Manatsoa tateoriana dia no hoe ahoana no potehina ny PSD nefa tokony mahizy azy faharoa ahoana ny raisina fananany ny PSD tsy nekeko zay nitarika ahy nanangana ny atokoko ny ainga tamin'ny sosial koa aza dia zay nitaizana ahy satria raha nalefa ny président Franana tany velany dia ny voako voalohany dia tao Dar es Salaam tondra ny étudiant zay solotena niara-ny vory tamin'ny mpianatra tao Afrika avy eo aho dia nalefa ny tany Frantsa dia nalefa ny tany Moscou nijery ny kolkozy sy ny sovikozy ary dia nahita koa ny kibotsy sy namany taty Israely zany hoe tena resaka nafinahitra azy zany dia voataiza amin'ny resaka sosialy mbahoaka ny tenako zay zany no tsara ka raha ohatra anao miteny hoe aiza ho aiza nareo zay dia tsy mbola miova hatram'izao 73 2013 dia mbola ny AMF ihany 3FM ihany zay dia mbola mipetraka na fotokevitra na fijoroana amin'ny sehitra amin'ny raharaham-pirenena ka na teny moa anao tamin'ny hoe aiza nareo amin'ny mouvance Ravalomanana 2002 ny tenako nanapa-kevitra fa hilatsaka tamin'ny fifaninanana ny président république tamin'ny 2002 ary dia nandeha tany Kinshasa aho nangataka nitsodrany chef spirituel neny moako tsy atao hoe papa ray masina fa nanay atao hoe chef spirituel ka noho ny tenako zay représentant légal ny fiangonana io ary ny solotenany aty amin'ny république ny Madagasikara zay izy nanendry ahy dia mazava loatra fa tsy maintsy nangataka tsodrano aho mba tsodrano aho nefa indrisy tara fito andro aho dia tsy afaka nilatsaka fa ny safidy
tam'izay fotoan'zay safidy a anakiroa professeur Zafy Albert sy Marc Ravalomanana rehefa natao ny conseil national maika de maika satria efa tara ny tena tsy maintsy manana fanohanana ny atoko dia ny lany maro zany a dia hanoana ny candidat Marc Ravalomanana tam'izany fotoan'zany tam 2002 io am'izao fotoan'zao mbola tsy tara ianao fa mbola tsy mitantona ny fetrandro am'ilay fanaterana tota taratasy amin'ny filatsahana Covid tsy hay tonga nanontany hoe anarina niny fahatarana tamin'ny 2002 iny ve ny révérend Satrobory sa anaraka ny fanapahan-kevitry mouvance satria fantany ihany koa mouvance atoato iona any Afrika Atsimo amin'ny filompanorana ny atoko tiako Madagasikara hanana ny fanapahan-keviny mikasika izay fandraisana anjara amin'ny fifidianan'izay efa nambarako teo fa zay de tsy zatra n'le miova loko miova palitao miova hevitra fa ninay rehefa hitanay fa nanjary le zavatra natao ny président Ravalomanana tam'izay nitokisana azy ka nandanimboaka azy tam 2002 dia nanosika ny bureau politika ny amefa 3FM 2006 hoe milatsahary ianao fa ngamba tonga le fotoana de hoa hoe non asa petraka amin'ny fihetsem-pony na raha-pirenena fa andao hijery ny zava-bitany de hitanay fa zavatra lehibe loatra na eto Antananarivo aiza moa no ahitana hoe ohatra akaiky fotsiny zany eo Nosy-be tsena io tsy misy tsena mitovy amin'io amin'ny Afrika zay mba nalovako maromaro ny firenena tany mba njareko a tsy misy nefa fantatsika ny loto ny teo ny tsena Nosy-be ary natao fitadiavam-bola azy natao fitadiavana vato aza indrindra vato rehefa fidianana rehefa candidat de mody manambomboatra kely le fotaka teo dia de zaho tena mikarakara madinika ina koa zay madinika karakara iny io dia rehefa lany izy de adininy anaty le vahoaka zay metsena teo Nosy-be zay tena naloto tam'izany fotoa zany vitany président Ravalomanana somatsara izy ary fantatsika fa président frantsay tonga taty niaraka nitokana ny zavatra io ary niarabe n'Antananarivo de ratsika mahita ny zavatra nahagaga ny viteto ka rehefa nanao ny fandinihana akaiky ny tenako manokana aloha sy niara-nidinika tamin'ny bureau politika sy ny comité ny conseil national dia namerina zay fitokisana izay ka namerina koa fanohanana azy ho tamin'ny 2006 ka rehefa tonga ny tamindreo de tsoranao fa tsy de nitoerana no nahitanareo anay tsy mbola nandre toerana tam'izany fitorana zany zahay tamin'ny 2009 iny rehefa nirefitra ty raha ty dia no heverinay fa ny fitazomana ny foto-kevitra ny fiaraha-miasa dia tsy maintsy lalaina amin'ny maha atoko azy de ny safidy izahay tao anaty ny mouvance Ravalomanana ary hatram'izao tenenako anao zao de mbola tsy hainay ho any manovaova ty toetra anarana indrindra palitao tsy hainay zany ka dia zay zany ao anaty ny mouvance tika zay fa mbola manamafy ny fanohanana an'izay fanapahan-kevitra Andriamatoa Ravalomanana Marc ianareo amin'ny mety candidat rotsy anao zafady hatram'izao olo tenenako zao de zay zany de tena manohana ny zavatra tarihany Ravalomanana Marc zay nahatana ho ahy satria efa nitenina hoe mera légitime tatia Korondrano teto Magro Korondrano tao anatin'ny akolafy Ravalomanana ihany koa anao zao izay anaran'izay zay mihitsy mahatonga zay hoa tsy manova zavatra efatra taona lasa zay tamin'ny andro ny elany madama Ratsivalaka teo amin'ny fitatanana ny commune dia ny vahoaka ny Magro Ray Manontolo no nanery ahy hametraka ahy ao amin'ny commune ho mera zany ary dia efa vonina zareo fa fotsiny ery hoe tsia angamba tsy de mety ny fihetsem-po toy izany fa tsika efa mahalala fa ny premier ministre Roindefo dia efa nanapa-kevitra teo nivo ny fivorian'ny gouvernement ary efa soniavy ny ministre ny atany tam'izany Masimana de hoe ny commune urbaine dimy reto de tsy maintsy atao ny fividianana mera dia Fort Dauphin Fianaratsoa Tananarivo Nosy-be Elville sy Sainte Marie
dia nilaza tavoaka hoe akeko ny fangatanareo fa nefa kosa raha makeny aho mova tsy ohatran'ny manao zavatra haminona tena na haminona ny fotokevitra eombonana dia ny hoe ara-dalàna hatranynao ataotsika ka dia mangataka aho a ataotsika ny fiomanana ateveninareo le fitokisanahy anaovantsika zay fifidiana zay dia mera feno ny anarako ka izay le mera feno zay no za ka feno aiza izy ka io zao ny apitsinina dia napetraka nitendrena ny kanty Edgar zay PDS nanendrena azy dia mbola io izy io manao ny asany sy ny andraikiny araka izay nanendrena azy a fa ny vahoaka kosa dia hoe zay dia mametraka anao ary mitana ny teny hoe mbola maire légitime natananarivo ianao anarany iny a kanefa hoia hoe aoka ny vahoaka no tompo safidy am'izay tao ka raha miteny amin'ny fividianana koa azy anao dia haveriky fa ny mouvance a manana maizy azy ary ny filoha ravalo manana moa araky ny teninao tao dia ifampidinika am'izay heveriny namana akaiky mpiara-miasa akaiky mpiara-donakafo akaiky amin'ny délégation hidinika aminy any amin'ny toerana zay misy azy any Afrika Atsimo ka everiko fa ny AMF 3FM zany a dia mitana feno ny maha mouvance ravalo manana azy isany andray anjara ao anatin'ny dinika any Afrika Atsimo ve ny AMF 3FM amin'ny alalan'ny eo pandaminana moa zay ka mialatsiny aho raha ohatra ka ilaza hoe enina tsia fa dia zay tapaky ny mouvance satria misy pitarika ao ohatra ny mouvance rehetra dia misy pitarika ao a dia ho hitatsika satria amiko dia olokendry rakotoary velo mamy zay sady président CT raha teo no nametrahany président ravalo manana ny andraikitra hitarika ny délégation ty ny mouvance a zay aty Madagasikara ka amiko dia amiko izy angamba ny tokony hanamaly an'izay ho aizy misy ny AMF 3FM fa zay dia eo anatiny a ka dia matokony fahendreny ko zahay amin'ny fitatanana ny raharaha eto toerana rehefa miresaka aminao isaky mamaly fanontaniana dia mampatsiahy tantara hatrany mialohan'ny amalinao ny tena valo fanontaniana dia taratra ao anatin'izay lay fa mahaela ny tezana lava volo teo amin'ny sehatra ny politika sy ny traikefa rehetrarehetra ary indrindra ny atoko tao anatin'ny repoblika rehetrarehetra zay mifandimby teto Madagasikara dia tia metram-panontaniana aminao ihany aho hoe nanahoana ny toeran'izany AMF 3FM zany afa-po tamin'ny toerana nisy azy tao anatin'ireo repoblika rehetrarehetra ireo ve ianao amin'ny mampanorona anao raha mita amin'ilay traikefa sy ny fotoana ifanenan'izay atoko AMF 3FM zay miainy vahoaka madinika ataotsika anaty farankososina le vahoaka madinika any ambany tanàna fa rehefa tonga ny fifidianana ohatr'izao tonga ny olona rehetra matadidy azy sopotra fangalam-bato zay foana ny sary mipetraka teny taiza ho aiza ny atoko AMF 3FM tamin'ny fanovanan'izay sary zay inona ny tena toerana nisy azy na afa-po anareo ve ny toerana nisy anareo tamin'izay fitondrana fandimby teto nafahanareo nietsika nametraka an'izay etsika sosialy zay ny matimatesana sy nindrovana tamin'ny dadabe-tsirana an'izay sa manahoana fahitanareo ny toerana misy ny atokonareo ny fanontanianao dia mitombona apahana satria efa nambarako tany amboloha zay oa tsy mahay mivadibadika na mivady dela na mivadika palitao fa nenay rehefa izay dia zay ka raha mitena ianao zany dia hoe tao amin'ny repoblika tokoa zahay hatrany voalohany dia tsy tao zahay satria mbola taty amin'ny repoblika faharoa no najoro 1973 ary matoa mbola mijoro miresaka aminao am'izany anara zany dia mbola fahavelomana ataoko hoe fahavononana sy fitazomana fotokevitra ny hoe miandany avoaka madinika tsy miala am'izay zahay faharoa satria toko mitolona hisy ny fitoviana amin'ny 3FM hisy ny fitovitsaranga amin'ny AMF zany mitolona zany tsy moramora mitolona saka anao tsy moramora fa mandakotra anao izy mitolona olombelo ianao tao za habidaboka anao mitolona omby ianao dia hitanao ihany fa misy maratra azy ka hitolona fotokevitra zany tsy maintsy misy tsy fitovikevitra ao anatiny olona
zay lazaina hoe tsy mety io ka tsy magaga fa tany amin'ny premier republique farapara zay dia nysedra mafy satria ny tenako de tsy nanaiky ho nanaraka fotokevitra be fahatany tam'le députation tam'izany fotoana zany dia efa naika vonina aho hoe hilatsaka député nefa noho ny zavatra nisy de niteraka azy fifandomana teo amin'ny sampitondra PSD de fantatrao fa anisany voarangotra tam'izany tena ary ino karazana stage satria mpanao politika ny prison mo di stage reny tsy maintsy raha tsy manao zany ianao tsy lehilahy ka tam'izany a zavatra tsy napoizina ka nefa tateorina de fa hoe tsy maintsy lala ny tolona zany a miatra manaina na miatra misarotra dia na tamin'ny deuxième république na tamin'ny troisième république dia nahitanay ny fonja ara-politika farany teo mo dia karazana hitarao renareo hoe résident surveillé tamin'ny andro ny professeur Zafy zay filohan'ny république kanefa amiko dia hitanao fa aho dia havanakaiky andreo mpitondra zay ny fandimby teto na inina zavatra nampiarana tamiko ary dia hiveriko fa angamanao tsy hogaga raha ohatra ka nylaza fa fampihavana-pirenena io a dia tsy misy tsisy azo atenena aminy raha tsy professeur Zafy no mitarika an'io efa nanao atsoavy am'izany ah ary mbola izany hevitra zany koa aza no nahatonga ahy hoe andao ampihavanina ny filoha Ravalomanana sy ny anankiray Andry Rajoelina zay samy nandefako filazana hoe zaho de mangataka anareo oka hiavana anareo ary mbola namafisiko tateorina azy fa raha tsy mihavana izy mianaka amy rahalahy reo a ino no ampihavanina hoeto izy miady izy raha nie no izy mirahalahy mianaka anie no fototra n'zao zavatra zao hoe ka le olona fototra tsy mihavana asa manany olo andamosina izy manosika azy amy tsara na mirasy sanatria dia heverina fa misy fiatraikany zay ka io moa efa napetraka zao rafitra hoe FFM napetraka hoe andao hisy an'izao nefa de milaza ny FFKM ny vahaolana farany azo atenaina ary zay nahatonga anay AMF3 FM satria zahay dia nanatika le fampionana zay natao tamy satatra teo ary dia efa nisany voatso ary tonga nanomana amin'le raharaha amy 18 avril satria zay hoe ray aman-dreny am-panahy izy efatra amy rahalahy mianaka ary olona manam-panahy zany dia mahalala ny fijaliany voaka fahorim-bahoaka sy ny zavatra tsy mandeha ka tokony handeha amy laonina satria firenena tokony ho any amin'ny ara-dalàna atsika ka na ny constitution tsy mipetraka le tamin'ny natao farany teo ity karazana tondrosotra ty dia zay tiana hapetraka no apetraka zay tiana ho tanterahana ny tanterahana fa ny artikla sasany apetraka fotsiny misy zavatra ohatra tsy takatry ny saiko zany fa hoe rehefa tapiterahana ny tondrosotra andao tanterahana io aiza ny fahalalahana amy mpanao gazety na ny radio na ny télé zay nakatony aiza ny fahafahan'ireo gadra politika mbola ny amponjatra am'izao na maramila na civile aiza toy izany koa ny article 20 de mazava fa ny président Ravalomanana de miditra sy miverina ankalalahana eto amy tany satria mbola izy no président nylany-boaka ka heverika fa raha zaina ny tondrozotra tsisy ady hevitra be ka hitanao zavatra mitranga io ny pré-mouvance manjary mikorotana manjary zay hafahafa le raha misy am'izao tao zao matahotra aho mety fahitanao fifidianana zany matahotra aho afaniko tapahanao matahotra aho am'izao fotoana zao satria hitatsika ny zavatra resaka teo amy télé nao amin'ny fahitalavitra raha vaviava ankoatran'ity tenenako ty de hitatsika fa nisy fiatsehana hafahafa samy ao anatin'ny mouvance anankiray
de ohatra ny zavatra ohatra nampiahy ary nataolako azo de hoe saola ho any amin'ny lalana hitondra ny frantsay atsika tsy fakatitsika malagasy ary mety hiteraka adipoko zany aditrano ka raha ny tena jereny zany tsy misy vahaolana afa-tsy ny FFKM no mampiavana satria samy manakajikazy ny mpanao politika satria reo olona mitendrena efapolo de tadio fa samy manana izany tsy alalan-dranona sy ranonao sy ny toko misy azy ohatra dia misy zavatra mba ka nanatao azy am'lay FFM resanao amin'ny FFM nresako io satria le mampiavany ka indrindra mantsy hoe ianareo zany zao mitovihevitra amin'ny ankolafo safialibera mikasika azy io hoe tsy makasitraka an'io ny fomba nadrafetana azy ianareo ianao moa zany to vo nanamafy mihitsy hoe tsy mety io ary tsy tafavoaka raha tsy ny professeur safialibera no mitarika azy ny mampametra-panontaniana mantsy de zao hoe ny ankolafo safialibera ve ho an'ny mpanara-bavao politika rehetrarehetra ngamba mahatsapy zany miditra ao anatin'ny fitondrana tetezam-bita iraisana ve izy sa tsy miditra satria ny professeur dia nilaza fa tsy mandray anjara amin'ity tetezam-bita iraisana ity misy olona nefa mbola mitonona ankolafo safialibera ao ahoana ny afahana miantso sy mitaky ny andraisany andraikitra hitarika androm-panjakana anankiray resaka fampihavanana ao anatin'ny zao tetezam-bita mipetraka izao raha toka tsy miintegre an'zay rafitra misy zay ny professeur zay mitarika ny ankolafo mihitsy zany moa pitsipisy ny ara-drafitra zany resanao zany iny anjarany zany na hiditra izy na tsiditra fa ny fijeriko fotsiny hoe ahoana ny atokavana am'izay fa meno iny zavatra lazaiko zao hoe satria ny FFKM zay maro no nangataka azy io midiratsehitra nareo satria inona moa zavatra lehibe indrindra malagasy dia lay fanahy maholona reo ray mandreny am-panahy ka everiko fa raha reo no mahay nao mena andraikitra na miroso amin'ny andraikitra 91 tamin'ny 1991 namina ane dia no ny asa nataony zareo ka maninona tsy ho vitany am'ty ka raha ohatra ka resaka tsy miditra mihitsy aho hoe movansy Safialibera satria aho ho an'ny daolobe ho an'ny daolobe aho amin'ny maha ray mandreny am-panahy tsy ao anatin'ny FFKM fa nay zany akasitrahako ny zavatra vitany tamin'ny 1991 akasitrahako ny zavatra fiomaniny hirosony ary aho aza de nahatafateny hoe ny fampihavana ne se décrète pas tsy apetraka amin'ny taratasy de soniavina de asina kafetsiketsehina fanolorana eo indrindra tsika révérend fantaniko aloha ianareo midika zay fanazavan'zay fa andray anjara feno ao anatin'ny hoetsika taritany FFKM sy amin'ny dinkasabaranonando io ianareo am'le 18 andray anjara ianareo zany amin'io ny tena mandray anjara zahay ya ny fantanina mipetraka manko hoe ny fampihavanana ozy anao ne se décrète ozy anao teo zany hoe tsy soniavina taratasy fa adihevitra mipetraka ihany keo no mikasika an'ilay hoe misy caution ao anatin'ity resaka ity fandraisana anjara amin'io etsika zay taritany FFKM io raha ny fanambarahana ny eno de hoe fiekekeloka fibebahana erosoana amin'ny fampihavanana ny AMF 3e efa vonina miaraka amin'ny caution ve ianareo hoe tsy mihevitra fa mety hiteraka adihevitra hafa na mety hiteraka endrika atao hoe tsy fanoliana fa mety hoe mahatonga ny hafa mety tsy ho tafiditra ho azy ao anatin'lay fandraisana anjara amin'ny adihevitra ao am'zany fampihavanana zany fametrahana le caution satria niteraka adihevitra ihany keo izy io nanomboka tamin'nyterinareo ny adihevitra de tsy maintsy mipetraka mandrakariva rehefa manao zavatra na tsokajin'olona na olo tokana mihitsy azy misy adihevitra eo anao zay ka amiko zavatra hita fotsiny de hoe misy dépense misy zavatra olanina ao sakafony mpandehany ny fivezivezenyreo ny fitaovana oety manana an'zany de zavatra mila fanampiana zany fifanampiana hoy mino aho fa ny anjara nany am-piangona ianao mandao rakitra ndrakitra iny tsy homena mopera na mipastera misy andraikitra
raisinao mpiangonana na mikasika ny fiangonana mivatana na ny zavatra manodidina mahafiangonana ny fiangonana ka ohatran'izay koa ty raharaha ty raharaha-pirenena da raha-pirenena izy tsy décrétena ho anareo FFKM de article zao de omenan'izao anareo budget zao ka ahoana moa no ahatanterahany an'izany de mahatsapatena zany zay rehetra hoe andao hiroso amin'ny lalindalina de rariny raha ohatra ka misy fandraisana anjara ao anatin'io zavatra karakarana ny 18 avril io zay iriko fa io zany a ny vahaolana zay ahatongavatsika tsaratsara koa ialana amin'ny metoady-poko na aday-trano satria 5 andro mipetraka tao Kigali reny vohitry Rwanda tamin'ny adiny tototsisy ny hototany mahatsiravina tsy azo tantaraina zany fa manahirana satria fatolona ka zay ve no ataotsika eto jereo mitaranakitsika fa sarobidy reo zaza ireo na ny fahitana fahasarana am'izao fotoana zao ne manahirany ny asa tsy misy boatra molondalana manjary be noho ny mpividy molondalana noho ny inona satria tsy misy le asa dia manjary zavatra hafa hitatsika maso andao vitaina haingana io apositsika apitsika ampahirentsika ny FFKM hahavita n'le 18 io ary de raha-pirenena no miandry atsika fifidianana io koa ny vahaolana fa tsy hoe sasany faly raha ohatra mitatra io hoe kanefa de ny voaka no aiza ny afarany voaka am'izao fahasarana misy zao aiza ka dia hiveriky fa teny tsi-pimanam-panahy zay raiso zay mahalala tombontsoam-pirenena iverina amin'ny antoko AMF 3 FM tsika sy ny fiainany ankapobeny rehefa nen'ny fanazavanao teo dia ny sosialy ny vahoaka ao zanao zany hoe ny vahoaka madinika no isan'ny antom-pisina roa ao anatin'ity atoko ity hiatrika fifidianantsika ny zava-misy nenana teto hatramin'izay dia sopotra fangalana vato ny mpanao politika eny ambany tanàna sy ny vahoaka madinika raha fomba filazantsika azy teo manahoana ny fahitan'ny révérend an'izay sokajana vahoaka ao anaty fiarahamonina izay amin'ny fiatrehana ny fifidianana vonona amin'izany ve ny olona mifantoka amin'izany ve ny sainy indrindra nampiasa n'ilay antsoina hoe bulletin unique na bulletin tokany sika atraiza ny fahatsapanao fahavononan'ny olona hiatrika an'izany fifidianana zany zao ny olona adiny kibo zao no manahirana sainy hoe ina ny hoanina ina ny tafina satria ny asa tsy misy tanora lasa very fa nahy mbola velona ny lehibe manjary misy aza sanatria mivinatsika mba naheno hoe olona amity fitena manatona ny tenany de misy am'izao fotaona zao ka amiko ny zavatra haingana dia tsy ny AMF 3 FM no jerena fa inona kosa no anjara briky hoetiny hanalana zao fahasarana zao zay mihitsy nahatonga anay miditra amin'ny 18 avril hanosika hampahery ny FFKM anao ny zavatra io ary mino afa na ny maramila koa dia efa tonga saina satria milaza zareo fa hoe zahay maramila tsy mahazo manao politika fa mipetraha tsara amaha maramila azy misaotra le rehetra tena olokendry anareo raha tazominareo zay teny zay tena misaotra anareo satria raha tabataba valindra tabataba de tsy mety fa fahendrena no andrasena lahatra aryzay mety hiopefy ka dia mino afa ny fifidianana zay atahorako tsy ho tanteraka matatra aho raha ny fihetse-pony tsirairay satria za zany rehefa aho no invité asaina de mandeha mikintana zao ny atsoa de teny ny Andrajoel TGV nanasa de nilaza tamin'ny filohanay président Rakotarivelo nahazo anty aho ka io izy zay ataonao de aty tonga teny nefa mogaga satria nene mikabary le fanokafana naleny teny de nitehaka be de be nandrefidrefitra ny kilalao koa to nafinaritra tao hay rehefa tonga tany an-trano aho jereko amin'ny télévision anankiray to zavatra hafa no zavatra nitaorina tamin'ny fifidianana zany zavatra zany dia
ary izay ny sorako ny fahendre ny président ravalomanana sy ny tompoteny ho fantatra izy fa mbola napiasa délégationna hiara-idinika hiatrika zay tokony ahatsara ny hiatrehana ty raharaha-pirenena ty mino afa mbola malalaka fa ny tena izy zany dia tokony hisy référendum zany amiko constitutionnel nandao hoe hatao tsara fototra ty firenena ty fa isakisaky ny folo taona ve tsika de ifamono eto ifametaveta eto misy zavatra roa azo fidina état unitaire io endrika am'izao fotoana zao hoe ny any ambony dia mibaiko état fédéral zay nahatsara ny Allemagne sy ny firenena maro samihafa dia ny any faritra mena autonomie mba hahafahany mijery zavatra misy any constitution zany zay zany eritreto na fifidianana filoham-pirenena io na araka sosokevitra hoe tokony alohavana référendum fitsapakevim-bahoaka za de mbola mitany ale hoe 24 juillet iny fifidianana zay aloha fifidianana fa le fanontaniana teo moa tsy napetraka tsy valinao tsara le izy hoe ny fanazavanao rehetrarehetra milaza hoe tsy mankasitraka ny fifidianana io ve zay ve nitaratry ilay valiteny hoe vonona sa tsy vonona ny vahoaka madinika ho sika filazantsika azy teo hiatrika an'izany fifidianana zany atraiza fahavonona ny olona satria ireo no atao foana fangalam-bato isaka misy ny fifidianana eto amintsika ny vahoaka dia vonona hiala am'izao forina iainan'izao resy lahatra ifidy ve ny olona tena resy lahatra ny vahoaka fa ilaina le fifidianana fa kosa de mieritreritra hoe ary mampieritreritra an'izay manam-panahy hoe maninona ary raha ny fototra hanao trano ny fototra aloha nyjerena tsara fototra vetsika zao satria ny constitution be ny mandany io ny ty resaka tondrosotra de tsy mena lanja ny zavatra voasoratra ao de hoa hoe maninona moa raha ohatra ka atao ny référendum constitutionnel de avy eo tsika miditra any amin'ny fifidianana satria am'izay le vahoaka mahalaroa constitution na lalam-panorenana miainga amin'ny famolavolana toy inona ary avy aiza no eritreretanao ny état unitaire hoa izy ao namolavolan'ireo lalam-panorenana resahanao reo sa mbola mitako fiaona ambe indray mandeha zany afaka ifanatona ny olona mitovy hevitra hoe tsara re zao hoe tazomitsika io état unitaire zany raha nitoetra zava-misy am'izao ve de mety hevitra ny révérend fa ahita ny sehatra iraisana ahafahana mamaritra lampanorenana anankiray na anankiroa safidianana sika malagasy tena efa misy antso nataon'ny fédéraliste aza hoe zahay mila mba hapetraka ho safidim-bahoaka koa sao io ny mahatsaratsara azy sao io ny lany-bahoaka ny état unitaire de efa iainatsika io de ny olona zany mano hoe tianay zao de avy aleo toiziny io rehefa zay ny mandresy ny état fédéral indray zay hitan'olona koa fa mampandroso ny firenena goavana be de be de hoe andao hojerena ity zavatra ty satria mahatsara ny faritra ny état fédéral dia anjara ny tompokevitra ny vondrona mpanolotra mandresy lahatra mivoaka ny am'rotota hoe tsika de tsy miala am'ty zavatra ty fa fanjakana matanjaka any etapina de ny anakireny lazoa tsy mety zany fa na eo zany fanjakana voaka kosa mba hojerena kosa ny any amin'ny manodidina sosikevika apetraka ireo zany ny amin'ny hoe tokony isy lana fototra na lalam-panorenana aloha mialohan'ny fifidianana izay filoham-pirenena ny tety andro zay navoaka ny senita dia raha malala fa ifanekeny fianakaviam-be iraisam-pirenena zay zavatra zay ny fametrahana an'izay resaka lalam-panorenana na référendum fitsapakevi-bahoaka zay ve tsy mety ampikorotana tety-andro na hanova tety-andro vaovao indray ary atraizany mety anekeny fianakaviam-be raisam-pirenena zay zavatra zay satria ianareo akolafy isan'isany mantsy rehefa miteny fianakaviam-be raisam-pirenena dia tsikaritra hoe samy mandrirotra an'izy io amin'ny mapetipety anareo tahaka ny akanjo isalorana lay izy ka rehefa mety aminareo dia mahafinaritra ny fianakaviam-be raisam-pirenena fa rehefa tsy metimety amin'ilay akolafy dia tsy mety ilay fianakaviam-be raisam-pirenena indraindray fijerinareo azy zahay ao mouvance dia efa vonina manaja ny tondrozotra sy taterahana ny akamarozy naty ny article maromaro ao iny zany adidiny zay miheno ahy ka manana andraikitra ny heritreritra hoe to mamarina ihany ny teny révérend ty andao hamboarina
satria firenena mila firenena tandalana atsika misy ko nefa dia ho iaho hoe tsy tokony hanova ny fotokevitsika ny anyvelany hoe tsika de manana ireo karazana firenena maro zay vonina hanampy atsika amin'ny fividianana ka andao ahoany tantarahana io hoe fa ny atongavana am'izay io iaho hoe oka ho jerena aloha ny fototra ka ny fototra anisan'ny tokony ampatanjaka de ny hoe andao re asina ny référendum constitutionnel andao avy leo ny vahoaka ny safidy satria vahoaka ny fanjakana ka dia rehefa zay lany io irosotsika tsy manimba n'lay programma napetraky ny senita sy ny fianakaviambe pirenena izany hoe andao hatao le 24 juillet malalaka ane zany ny référendum ane tonga de avy etrany dia apetraka hoe ty ary ataoko tsy iny tsy ilaina ray volana na roa volana fa de hoe raiky zary fa dia ataotsika ny ty référendum dia tsy problème zany fa ity le resaka fividianana ty koa ny fantaratsika any fa hoe mbola misy an'ity hoe bulletin tokana io nefa le olona maro no aseho ny sariny ny akabeaza malagasy mahay mamaky teny de ho sarotra manahirana anahirana io fa nefa tsy laitry ny zoto hoe rehefa mazoto ny tsika mianakavy de andao andeha am'izay satria fantary ny olona ihany tiene olona efa tsy manjary ty olona ty manjary tsara satria mbola tsy hita zay tena lesoka nataony ary ty namana lesoko azy olona hendry ihany ty ihany dia eo zany no apetrako hoe avy leo ny vahoaka ny safidy avy leo vahoaka ny safidy hiroso any fividianana atsika tsy manimba ny fividianana raha toka tsy tafavoaka lay eritreritra hoe tokony isina fitsapakevy-bahoaka ametrahana rarana fototra ahoana ny eritreritra reo satria misy ihany keo am'ireo candidat zay fa milaza hoe rotsaka fidinareo no mitaky ny tokony isina dinika na fionana politika anankiray misokatra am'rehetrarehetra ametrahana karazana fifanarahana politika vaovao hotovana ho an'le tondrosotra ary ahafahana mampifamatotra an'izay olany amin'ny vahoaka sy amin'ilay fifanarahana zay ifanekeny rehetrarehetra idira ao anatin'izany hoe inona moa ny atona ametrahana n'ilay république vaovao zany raha toka misy zay sehatra zay manahoana ny hevitrareo manaiky an'izay hoe ny AMF 3FM mety aminy ve raha isy aloha fifanarahana politika vaovao apetraka hotovana ao anatin'ny tondrosotra efa voavaly sahady le teninao ary everiko fanamanifisana fotsiny teniko handrainy andraikiny ny FFKM ray aman-dreny hajaina amin'ny andraikitra ara-panahy zay hitarihany vahoaka malagasy kristianina mino aho fa azo atao ane ao anatin'io 18 avril io misy ady hevitra ohatra anao milaza hoe zao ny programme ao aloha mbola tsy mahalala zay tena programme fa hoe aho hoe ngamba tsy hosarotiny FFKM handray le sosokevitra satria raha raha-pirenena ny jereneto ary izy ireo ny vahaolana farany no atenaina mba hitondra zavatra tsara maripototra ho an'ty firenena ity firenena ombonana ka amiko raha ohatra ka lany ao toy ny tamy 91 zany hoe niarana napaka dia iny zavatra nafinaritra iny hoe premier ministre Razanamasy mena plein pouvoir zaho aza fanteny eny teto amin'ny radio na ny télévision na ny gazety fa hoe manina moa rehefa natao tamin'ny tompokila Razanamasy premier ministre maninona tsy natao amin'ny Belgique mera Belgique zay premier ministre maninona raha mena plein pouvoir izy fa tsy bicéphale hoe loha anakiroa mitariky eto de mpivady aza ndrendray ny anakiray te hinana soso ny anakiray te hinana varymaina mpivady afakatia de manjary iny de manjary misy olana kely ka indrindra moa ny hambopo mahaolombelona eo de hoe hoe rehefa olona tokana ary ny tena nafinaritra tamin'ny Omer Belgique premier ministre de hoe io patroko io tondrosotra io ka raha ohatra ka tiana ho anytsika de miatso ny Omer Belgique io maninona kay tsy taterahana arabaky teny io ary naseho asehoy satria fahefanao zany satria tsy misy tsisy ihany fa honorifique
ny atao hoe président ny tetezamita voalohany teteza ka zay tsy mahambany andrakotina arabe fa kosa ny ahatanterahantsika ny fividianana andao tanterahana matotra sy mipetraka tsara mialohan'ny tena marana atsika mirosomaka famarana ihany ko tsika io iverina kely amin'ilay dinika savaranonando raha taritiny FFKM ny tena rehefa diniana zany ny olona ndray anjara amin'io de ilay olona efa hitatram'izay any angeny hoe nanomboka tamin'ny crise nanomboka tamin'ny fanelanelanana voalohany nataony FFKM teny amin'ireo intsy ohatra ireo ihany mbola tsy maintsy ho tazana ary ho hita ao anatin'izay dinika zay tsy misy hoe olona vaovao be nafarana manokana avy any ampiteto na farana avaiza na avaiza fa isika samy teto ihany ny arahana hita foana nefa hatram'izay ny fisotran'ny dinika sy ny vokatry ny dinika rehetrarehetra natao zay atao hoe tsy mbola nahavahaolana aloha ho an'ity dinika manaraka ity ho an'ny révérend manokana inona no iverinao fa tokony ho fipetra na toe-tsaina takina amin'ireo mpandray anjara zay tsy misy hoe olona vaovao fa olona efa teto daholo ihany sika ao no hiditra ao anatin'izy io inona no fipetra na toe-tsaina iverina fa tokony atrehana n'io dinika io raha tiana ny ampahomby azy ary tiana ny hoe tena ivoahana tsara n'ity crise ty fipetra goavana indrindra de ny famelana ny hambopo mipetraka ny lavidavitra any hambopo satria amin'ny hambopo dia miteraka fifandonana fifanilikilihana ary sanatria aza mety hitarika zava-dratsy eo amin'ny fiarahamonina le hambopo ka ny hambopotsika zany de ny hoe andao amin'ny tsaratsara koa hambopo-pirenena mba hametrahana ty firenety amin'ny toerana saza azy satria raha sanatria ka zavadravana ataotsika ka tonga ny adetrano na adipoko de tsy amiko tsy zany tadiaviny voaka malagasy ary ho loza ho an'ny ho atsika zay velona am'izao taona zao ho tatarainy taranaka andreo tamin'ny androny ray aman-drenina ireo dia tohatra ny zavatra hafa nataondreo fa tsy fitsimbinana ny ho avinay taranaka ka ny taranaka i zany jerena zao be debe ny ankizy any ampianarana misy tsy afaka mianatra no fahasairanana andao jerena zany jerena zany ohatra zany keo tsy fahasalamana be debe zavatra misy zava-doza aza de hatramin'ny valala zao manjary hanapotika zavatra tsy mahasahy tena fery folony Egypte zao fa ohatrany imezan'ny sasany raha hitena zany fa hoe zavatra mampanantena de hoe foinzanahary ho atsika ty fireneny ty natokana ho atsika malagasy ty ka maninona moa ny vahiny manjary mpanakarina eto amin'ny tanitsika eto manaroatra ny zavatra misy eto amin'ny tanitsika eto na volamena zany elefandrana ny bois de rose moa dio raha mahita io ka samy mandray ny andraiky ny zao de mampirisika ny zay ny teny hoe mihita ray le nisy bois de rose fa misy mafia ao anatiny io andriamanitra io ka izahay raha ohatra nylazena fa nametraka bombe mpanao bombe zany pasteur zany fa hay bomba tsy vahe zany zay nefa de nomena an'izay titre hoe mpanao bomba sy ka le olona tsy titre mena azy fa efa vo hita ny tompona andraikitra fandrimpalema fa tena hita io bois de rose zao nisany tariny toerany ka maninona tsy ny olona maty ary azy hitanareo misokotra azyka indrindra fa zavatra hita maso de ataovy ny afinaritra ny vahoaka fa tena raha ohatra na ny bois de rose io la amataon'io ane mahavita zavatra be tsy azo eritreretina amin'ny firenena ka de fa mampirisika koa ny tompona andraikitra am'zany hoe mirosoanareo my tena andraikitra samia mandray andraikitra satria rehefa voazara tsara ny andraikitra samy manatanteraka ny azy ny andraikitra tsy zavatra tsy ho tanteraka eto ka ny 18 avrily efa nampiantso ny FFKM andaotsika zay manana sokevitra apetraka any apetraha na constitution anakiroa inona mahatsara azy inona maharatsy azy andao idikevitra io ohatra zay keo fividianana ahoana zavatra manodidididina amin'ny titony sotra ty zay tsy tanteraka io ahoana no anatanterahana azy azo dinina azy tsara zany indrindra moa ivavaka amin'ny firenena atsika satria tsisy zavatra tsy vita ny tompo am'izay tiany hahatsara amin'ny firenentsika
tsy aivina ianao atsika mpijery rehetrarehetra fa dia ny révérend Andrenal John Andriamanampy no vahintsika teto fantatry ny rehetra amin'io satrobory filompanorona ny antoko AMF 3 FM minitra foifoy ahafahanao mamitina sy mametraka ny mandram-pionao ampijery atsika. Zavatra lehibe amiko zany dia misaotranao satria ampy agnamana nahalalana hoe fiangonana kibangista dia Jesosy Kristy iraisana satria tsisy fiangonana ilaza fa nenay matavy Jesosy ny azy ny ary mahia na ny ary lavabe ny ato fohy kely Jesosy ray ihany fa ny fomba ao amin'ny fiangonana dia samy manaja zay efa andaminany azy toy zany koa tsy mahagaga raha ohatra ka miangavy ko sa hoe firenena imbonana ty ireo olole apetraho ny ambopo andaotsika hitovy hevitra zay isorako ny sanatria tsy ohatra mipapelika ka midokany ny movansiko zany hoe hendry satria raha mitohy ny firaisakina tsy maintsy asehonay aloha fa mirahina zay hatram'izao de tena hita io fa mirahina sasany mipatitaka ohatrany valalakarona kanefa moa atahoana fa zay zava-misy fa de hoa hoe andao hakintsika iombonatsika amin'ny FFKM ny zavatra ataony hoetsika mbavaka amporsina izy ireo tsy hoelingelenana izy ireo fa andao efa nataony nefa tanteraka zany tamin'ny 1991 andao tanterahana amin'ity 2013 ty mba ho tantara tsara ny apetrakatsika ho antaranaka ka dia mino fa ho tanteraka amin'ny fividianana raha apetrakatsika zay fepetra rehetra zay na ny tondrosotra tanterahana na ny fifanajana ao anaty ny maha malagasy iray tsy mivaky atsika tapitra ihany koa ny fandarantsika amin'izao alina izao ankasitraha ianao révérend nanaiky ny vahiny sy ny tafatafa ty tamin'ity alina ity